Ravako malala ho amin'ny tompo ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Ny fanompon'ny olona sitrana. Ny fanompon'ny olona sitrana, zany no asongadiny mofinainantsika anio. Matio 5:4-7 hatramin'ny 7:10. Ny fanompon'ny olona sitrana. Indro Jesoa Kristy to tonga tsy natsona niditra tsy ampiambambana tao atokantranon Petera, izay nisy ny rafozam-baviny tsy salama, izay nolazon'ny tazo. Dia hoy filazan'ny Matio azy manao hoe, ary nanendry ny tanany izy, dia niala taminy ny tazo. Jesosy Kristy nanaiky hiditra tao atokantrano, fa mbola nanaiky ihany koa hanaisitra ny enta-mavesatra dia ny aretina izay nampandama kapandriana azy nandritra ny fotoana maharitra. Vokatr'izany, indro ravehivavy tonga mpanaradian'ny tompo, tonga isan'ny mpianatry i Jesoa Kristy, tonga nanompo azy nitoro ny filazany tsara niaraka tamin'ny tompo. Indrindra ny filazany manao hoe, dia nitsangana ravehivavy ka nanompo azy. Dia nitsangana ravehivavy ka nanompo azy. Hita taratreo ao anatin'izany fehezanteny izany ny faneken'ity vehivavy ity fa Andriamanitra i Jesoa ka mendrika ho tompony izy. Ny fahasitranana izay noraisiny ity rafozan'ny Petera ity, noraisiny tamin'i Jesoa, no nampahiratra ny masony ka nahatakarany fa Andriamanitra mendrika ho tompona i Jesoa. Mazava zany fa izay manana ny fahasitranana, izay manaiky mitondra ny aretina na manaiky ny hanome ny aretiny ho kasihan'i Jesoa, hoe soron'i Jesoa, no mahatakatra fa Andriamanitra Jesoa ka mendrika ho tompony izy. Ny tena fanompon'ny olona marina zany, ny tena fanompona marina zany, dia ny fanompon'ny olona izay afaka aretina, fanompon'ny olona sitrana, fanompon'ny olona izay niala tao anatin'ny rofiny. Iny izay sitrana iny no tonga mpanompo ary tonga afaka mizara ny maha-izy azy an'i Jesoa, ny maha-Andriamanitra azy any amin'ny hafa, ka dia tonga ohatra fakataka ny fahasitranany. Hitantsika eto fa ny 9:9 sy 17, rehefa hitan'ny olona ny fahasitranan'ilay vehivavy, ny fanarahany an'ny tompo, dia indro tonga marobe ny demoniaka sy ny marary samy nosotran'i Jesoa tokoa. Eny, izy naka ny rofontsika sy mitondra ny aretintsika. I Jesoa izay nanafaka ny aretina, fa nanafaka ny ara-panahiny ihany koa, na tonga ity vehivavy ity ho afaka hanana fanahy ny fanompona tahaka izany. Lesona lehibe fahitantsika ao amin'ny filazany tsara zany ry havako. Marobe ary izay rehetra nosotran'ny tompo dia tonga mpanaradia azy avokoa. Hitantsika ohatra ilay lehilahy nararin'ny paralysisa, nibatan'ny fandriny dia tonga mpanaradian'ny tompo. Ilay lehilahy teraka jamba nampahirantony tompo dia tonga mpanaradian'ny tompo, tonga nanompo azy. Ary notakiana mihitsy zany tamin'ilay nanadiovana ny boka 10 lahy, rehefa nadio teny an-dalana izy 10 lahy, ny anankiray ihany no niverina nankalaza an'Andriamanitra, dia nanontanian'i Jesoa hoe fa aiza ny 9?
mendrika hanompo an'Andriamanitra koa ny sivy zay samy nodiovina tahaka izany. Eny, izao sy anao ihany koa izay nodiovon'ny tompo, izay nosotran'ny tompo, izay nesorony tamin'ny eta mavesatra, dia mendrika hanompo ny tompo marina. Rehefa ho malala ao amin'ny tompo, fanompon'ny olona sitrana ny fanompona an'Andriamanitra. Raha toa ka marobe ny mpino, marobe ny kristianina eto an-tany na eto Madagasikara ohatra, kanefa ny tany miaratsy, mialao, miasimba, mialoha, dia takiana ny kristianina reo marobe ireo mba hanasitrana ny tenany ao amin'i Jesosy aloha, hanaiky hositranin'i Jesosy aloha, fa tsy misy tany na firenena ho afaka ny kolikoly ao aminy raha tsy ny kristianina aloha ny manaiky hiala ao amin'ny kolikoly. Ataon'ny firenena ahoana ny ho andala ny fahamarinana raha mbola misy kristianina tsy mandala ny fahamarinana? Diovy aloha ny tenanao. Meteza handray an Jesosy hanafaka ny aretina mampandamaka mpandrinanao. Meteza hiantranoan Jesosy hanala ny olana sy ny aretina zay mikiky ao aminao. Meteza hampiatrano an Jesosy hahatonga azy hanala zay rehetra olan'ny fahotana sy ny olan'ny faratsiny eo amin'ny fiainantsika, ka hahatonga antsika hadio eo anatrehany. Raha izany dia afaka manompo azy amin'ny fanetreteny sy amin'ny fifaliana marina tokoa isika. Ao amin'izay misy ny salama ara-panahy, no misy ny fanompona marina an'Andriamanitra. Ao amin'izay misy ny avy nosotranina, no misy ny fanarahana ny tompo marina tokoa. Ndeha ary havako, hanompo an'ny tompo isika, fa mielon'izany ento amin'i Jesosy ny aretintsika rehetra, dia izy hanasitrana ary isika kosa ho tonga fakatahaka izao tontolo izao, fa fanasina sy fanazavana eo anatrehany. Eo an'Andriamanitra irerian'ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika ry havako. Raha eo falo misaotra anao zay fa nandrendray ny teny mampanantena, teny manome toky ny amin'ny asanao Andriamanitra zay manala ny enta-mavesatray, manala ny fahasahirananay rehetra, eny manala ny olan'ny tsy finoanay koa aza. Misaotra anao Tompo fa lehibe ny anaranao. Ankehitriny zahay dia mivavaka ho an'ny firenenay, ho an'ny taninay, ho an'ny fiarahamonina misy anay zay ao anatin'ny aretina ara-panahy, ao anatin'ny fahamaizinana, ao anatin'ny fahantrana, eny mbola anjakan'ny kolikoly sy ny tsy fahamarinana. Ianao Jesosy, ampijoro ireo kristianina maro tokoa, ampijoro azy ireny ho mpanompo marina tokoa. Dia hiadana sy ho finaritra ny tany izay honenanay. Amin'ny anaran'i Jesosy, nanaovanay sy angatahanay izany vavaka izany. Misaotra Tompo. Amen.